Bijouterie Santia mividy volamena manolotra anao ny Logité. Paty safidiny malagasy tsara kalitao sy mitombo tsara vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha tsara io Africana avec modération sur Logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Araho ampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Fender. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny Sardine Annie miaraka amin'ny Logité. Araho ampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Yaki. Ny tsiro tiana indrindra, manome hery vao maraina. Logité amin'ny tsiro hafa mihitsy miaraka amin'ny biscuit Tinay. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Soka Vitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny Logité. Alatsinainy faefatra ny volana Desambre miaraba antsika rehetra tonga soa ato anatin'ny Logité ny lohateny ny tapany voalohany avy hatrany. Igadinao amin'ny seranantsambon'ny Tomasina ny vary milanja 4,4 taona amatsiana ny Madagasikara. Ny vahiny any Japon amin'izao fotoana izao any filoham-pirenena mivady. Ny 7 faingo 9 isanjato ny mponina malagasy dia vehivavy avokoa araky ny boky fanadihadiana vaovao azy mivoaka androany. Any ivelany dia niaraka nanao fanazarantena miaramila androany i États-Unis sy Korea Atsimo. Ankafaliana trano iarana aminao atao anatin'ny Logité dia asaina ampanajana ianao iaraka aminay hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa ny androany dia resaka ny fanatanjahantena sika misy ihany koa ny oyanao sy ny afakely tsara farano iaraka iresadresaka amintsika ao anatin'izay tapany faharoa izay tapany voalohany kosa irahanay sy Piertina Razavina manana manolotra amintsika ny vaovao. Mbola mitohy hatramin'izao fotoana izao ny olan'ny vary izay hoezahana vana amin'ity volana Desambre ity raha ny fanambarana avy amin'ny fanjakana. Igadona any amin'ny seranantsambon'ny Tomasina afaka fotoana vitsy ny vary milanja 4,4 taona amatsiana ny Madagasikara heverina ampiverina amin'loany ny vidim-bary raha teo ivaolan'io araka ny fanadihadiana nataony Rina Andriamalala sy Doda Rajarinjato. Ho tonga amin'ity volana Desambra ity ny vary, arivo conteneur milanja 4,4 taona avy any ivelany nafaran'ireo mpanafatra vary entina amatsiana ny tsena anatiny eto amintsika amin'izao fotoana izao. Antenana ampidina ny kitapombary hatramin'ny 7 ariary ny gony izany raha ny fanazavany filohan'ny fikambanan'ny mpanafatra vary eto Madagasikara androany. Mandrindra ny $7,700 na R7 tapitrisa ariary no anafaran'izy ireo izany. 3,000 farany betsaka ny ilain'ny importateur par gony ny vidim-bary. Hatramin'ny androany mbola tsy niova ny vidim-bary any amin'ireo mpamongady mandrindra ny 3,4 kilao ny vary zanatany ary tafakatra hatramin'ny 7,4 kilao ny vary afarany. Mbola mijanona eo amin'ny 7 ariary kosa ny iray kitapo ho an'ny mpamongady iray. Ny vary zanatany misy fa lafo fa tsy dia betraka ohatrany taloha intsony izany fa somary kelikely. Dia ny stock indray zany zao nisy fidinana kely. Ho an'ny Olivier mpivarotra Panjara ny enany entana lainy tsy toy ny teo aloha. Raha nala mivarotra 20 kitapo isan-kerinandro izy teo aloha dia manjary mijanona herinandro ny fandaniana izany. Ireo vary stock kosa no lasa be mpanjifa amin'izao fotoana izao no nitahotry ny fidangan'ny vidim-bary. Eny aminay zany zao stock sy ny semansa ihany zao eny aminay zao no tena mba tian'ny olona amin'izao nefa rehetra tena nohatra miakatra. Notanterahana androany ny fifanaraha-piara-miasa teo amin'ny Ministeran'ny Varotra sy ny Fanjifana sy ny fikambanan'ireo mpanafatra vary mivoatra ao anatin'izany ny fitadiavam-baolana amin'ny olana resaka vary eto amintsika.
fa manodidina n'izay fambolen'izay hatrany dia natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany nitetika asa antsoina hoe padap miompana manokana amin'ny fampitomboana ny famokarana amin'ny fambolena sy ho fitantanana maharitra ireo zavaboary any amin'ireo toerana voafaritra ity tetikasa ity isitraka izany ireo mponina mahery ny 7 sy 3 alina any ambanivohitra izay mivelona amin'ny asa tany sy fambolena ary any anaty ala Jery Edouard sy Zora Ndretsalama. Favatenina Soneranivongo Marovoay Andapa ary Bealalana district izay ampiarana ity tetikasa padap ity na ilay hoe projet d'agriculture durable par une approche paysage manome antoka ny fahafahana mampiasa ny tany amin'ny endriny rehetra ilay hoe approche paysage ny lemaka ho an'ny fambolem-bary miakatra kely ho an'ireo voly tahaka ny voankazo sy ny fiompiana ny sokajy fahatelo kosa ho an'ireo fambolen-kazo sy ny ala ary ny fanamboarana ireo lalana ny faratapony kosa ho an'ny faritra voary rehetra izay hevin'ny rano. Ilay tetikasa dia entina ampiakarana ny tambokatra misy eto amintsika. Tsy fa tsy niresaka vary ihany akory nefa no iandraiketan'ny tetikasa fa eo koa ireo sehampiariana maro tahaka ny lavanila, ny jirofo misy any amin'ny faritra avaratra, eo koa ny resaka tongolo, ny resaka tsaramaso sy ny namany amin'ny faritra Sofia iny. Ny tetikasa zany dia anampy ireo tatsaha majinika amokatra misimisy kokoa anatsara ny farim-piainany. Fampindramam-bola 520 tapitrisa dolara avy amin'ny banky iraisam-pirenena, 720 tapitrisa dolara avy amin'ny AFD na ilay Agence Française pour le Développement. Fanomezana 13 tapitrisa avy amin'ny famatsim-bola ho an'ny tontolo iainana maneran-tany ary vola mahatratra ny amin'ny 2 tapitrisa dolara kosa avy amin'ny fanjakana malagasy no hampiarana izany tetikasa izany. Tetikasa ngeza dia ngeza izy ity ary zava-dehibe ho an'ireo mponina ny fotony. Raha hitantsika teo dia ny safidiana ireo toerana misy valan-javaboary izay arovana no nametrahana ny reto tetikasa ireto dikan'izany mba hampiena ny tsindry izay mahazo an'ireny ala ireny ary anome ihany koa anome fahasoavana ihany koa ho an'ireo mponina manodidina. Mponina mahery ny 7 sy 3 alina any ambanivohitra izay mivelona amin'ny asa tany sy fambolena ary anaty ala no isitraka izany. Andrasana ihany koa ny fanarenana ireo périmètre irrigué mahery ny 4 sy 1 alina hektara, ny famerenana 707 hektara na ala ary ny fanarenana tanety 900 hektara. Ny solotena ny ministry ny fambolena Arson Randriamanana, ny ministry ny fitontolo iainana tamin'ny androany. Zay makasika an'iny fa vaovao afa makasika ny fotodrafitrasa indray kosa zay vaovao asika avy any Japon fantatra fa amin'ny volana Martsa 24 sy 2 no anomboka ny asa fanamboarana fanitarana ny seranatsambo ny Toamasina. Fantatra izany nandritra ny fitsidiana ny seranatsambo ny Tokyo ao Japon nataon'ny délégation malagasy izay tarihan'ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina any an-toerana. Ankoatr'io dia nitsidika ny orinasa mpamokatra ireo teknôlôjia vaovao ny hita sy ny serasera ao Japon ihany koa izy ireo araka ity fitim-baovao ity. Tafiditra ao anatin'ireo seranatsambo 5 lehibe indrindra eo anivon'ny kontinanta afrikana ny seranatsambo ny Toamasina. Manoloana ny zava-misy ankehitriny nefa dia tsy afaka mandray ireo sambo vaventy intsony ny seranatsambo. Noho izany indrindra no nahatonga ny fitondram-panjakana nametraka fanambiny antarana ity seranatsambo ny Toamasina ity izay antoka iray lehibe ho an'ny fampandrosoana ny toe-karem-pirenena. Amin'ny volana Martsa 24 sy 2 no fantatra fa anomboka ny asa fanamboarana izay vatsiany gouvernemanta japonais vola. Ao anatin'izay asa fantarana sy fanatsaran'izay indrindra nitsidika ny seranatsambo ny Tokyo izay sangany indrindra eto Japon ny délégationna malagasy no tarihan'ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina. Ny seranatsambo ny Tokyo izay voasokajy eo amin'ny larana fa 570 ho lehibe indrindra maneran-tany. Fantanarao tsara fa izay ny mahatonga antsika indraindray izay rakirana amin'ny fivoarana satria nosy Madagasikara dia raha tsy misy fivoana ohatran'izao zany manano sarotra ho antsika no mampitaha na dia ataoko raha hoe efa salavitra be
fivoarana ty amin'ny Japon amitsika atao masina izy raisina ohatra foana amin'ny fahitana zavatra ohatran'ireto ary tsy hoe sanatria akory andeha anenjika zay vitan'olo ohatran'izao tsika fa mahafana mampivoatra zany amin'ny toerana misy atsika. Ankoatr'izay dia nitsidika ny foibe ny orinasa NEC izay mpamokatra ireo teknôlôjia vaovao ny hita sy ny serasera eto Japon ihany koa ny filohampirenena. Persons with past records at the customs. Another introduction case is in John F. Anisan'ny tosika iray mitondra amin'ny fampivoarana ny fananana sy fifehezana teknôlôjia tahaka izao hoy ny filo ka tokony ataontsika fitaratra entina ampandrosoana ny Madagasikara. Arak'izany dia ao anatin'ny fitsidihana ofisialy any Japon ny filohampirenena mivady amin'izao fotoan'izao. Androany kosa ramatoa vadin'ny filohampirenena Vangirazona Armampiana dia nitsidika sekolim-panjakana iray. Nijery ny zava-misy teo amin'ny tontolon'ny fanabeazana ao Japon mba ahafahany mitondra fanatsarana ny sehatry ny fampianarana izay isan'ny lahara-pahamehana amin'ireo asa sosialy ataony. Mba mitina amintsika ny vizotry izay fitsidihana izay ary ity vaovao entin'ny Sonia Andrenirina ity. Ny sekolim-panjakana teto Yokohama, tanàna iray misitaka kely ny renivohitr'i Japon no notsidihana ny vadin'ny filohampirenena malagasy Vangirazona Armampiana androany. Klasy maromaro eto anivon'ny sekoly no notsidihany vadin'ny filohampirenena teto. Nandritra izany no nitondrany talentsekoly fanazavana fohy mikasika ny rafi-panabeazana eto Japon. Ho an'ity sekoly ity, miisa 900 ireo mpianatra eto. Manomboka amin'ny 8 ora maraina hatramin'ny 2 ora na hatramin'ny 3 ora tolakandro kosa no mifarana. Tsy mody atoandro ny mpianatra eto fa misakafo aty an-tsekoly avokoa. Miavaka nefa ny fandaminana eto anivon'ny sekoly satria ireo mpianatra ihany no mandoatra sy mizara ny an'ireo namany. Izany hoe mbola kely dia efa zarina mandray andraikitra ny ankizy. Rehefa vita kosa ny sakafo dia izy ireo ihany no manadio ny lovia. Ao anatin'ny fiarovana ny tontolo iainana kosa indray dia tsy ariana fa sasana madio ireo boaty sy ilay ranom-boankazo ary ahodina ho lasa ankora azo ampiasaina avy eo. Araka ny fomba fanao rehefa fitsidihana ofisialy tahaka izao dia nitondra fanomezana ho an'ireo ankizy ny vadin'ny filohampirenena. Asa tanana vita malagasy izay entina hampahafantarana ireo ankizy ny mampiavaka ny Madagasikara no natolony tamin'izany. Anisan'ny tanjona amin'izao fitsidihana ataony vadin'ny filohampirenena izao ny mba ahafahany mitondra fanatsarana ny sehatry ny fanabeazana izay isan'ny lahara-pahamehana amin'ireo asa sosialy ataony any Madagasikara. Mbola misy ihany koa ny vaovao mahakasika ny fitaterana, misy ny vaovao sosialy sy ny vaovao politika miandrantsika aorian'ny dokam-barotra. Fitaterana avy hatrany ary dia ny sabotsy teo no nanatanteraka ny sidina voalohany naketo Madagasikara ilay fiaramanidina vaovao A350-900 an'ny compagnie Ethiopian Airlines. Ny délégation malagasy izay notarian'ny filohampirenena Ery Rajaonarimampianina no nisantatra izany. Nambaran'ny ministry ny fitaterana fa matriky ny fisokafan'ny abakabaky Madagasikara ny fahatongavan'ity Airbus vaovao ity. Taorian'ny fiaramanidina Dreamliner B787-900 anisan'ny anatevin-darana ny sidina mampifandray mivantana Antananarivo sy Addis Abeba ihany koa manomboka izao ny fiaramanidina vaovao A350-900 ny compagnie Ethiopian Airlines. Ny délégation notarian'ny filohampirenena Ery Rajaonarimampianina no nisantatra ny sidina voalohany tamin'ity fiaramanidina vaovao ity ny asabotsy 2 Desambra lasa teo. Manapirofo ny fisokafan'ny abakabaky Madagasikara tokoa ny fahatongavan'ity Airbus A350-900 ity, hoy ny ministry ny fitaterana. Araka ny fantatrareo dia mifaninanana dia mampitombo foana ny ambaindain'ny tsena misy eo amin'ny sehatra rehetra. Ka izany faninanana izany dia atao anatin'ny faninanana masina ary fantatritsika fa midadasika ny nosy Madagasikara ary ny tanjontsika koa dia nampiakatra ireo mpizahatany eny Madagasikara ka ilaina foana zany ny fisian'ireo kompania samihafa ireo ary. Ny tale jeneraly ny compagnie Ethiopian Airlines mihitsy moa no nitsena ny filohampirenena malagasy ireo délégation nandritra ny fiatoana teto Addis Abeba
Ny alohany Niangana iazo any Tokyo renivohitry Japon izay anatanterahany filoham-pirenena fitsidihana ofisialy. Fa iverenantsika kely ny resaka vary teo nidina teny amin'ny tsenana andavamamba ny ministry ny ponina. Ny zaravary ho an'ireo fianakaviana sahirana teny an-toerana ny tenany manoloana ny fiakaran'ny vidim-bary eto an-drenivohitra. Misa 700 ireo tokantrano azo izay fanampiana izay mitatitra ny vaovao iseheno andriana an-tenena sy Stefan Rakotomalala. Tafiakatra 100 ariary ka hatramin'ny 700 ariary ny kapoaka ny vary eto Antananarivo amin'izao fotoan'izao raha toka 700 ariary tamin'ny voalohany taona. Tonga teny an-davamamba ny resaka tamin'ireo mponina Ramatoa Ontina Real ny sabotsy teo. Tsy nisalasala ihany koa fa naneho ny fitarainana ireto vahoaka reto nandritra ny fihaonany tamin'ny minisitra. Hitanao zao vidim-bary tsipara zany tena mora indrindra farafahalafo ny tsipara dia 1000 ny kapô zay fividananay nefa n'izao izy lasa 50 dia rehefa tena mandro an'ilay tsipala nefa zay manoatra ny mihinana an'ilay stoko bokaboka be ny tanan'ilay zanako. Anisan'ny mampiakatra ny vidim-bary ny tsy fahampian'ny vary eny an-tsena. Anton'izay ny tsy fisian'ny rotsakorana tamin'ny toempamokarana teo aloha. Raha hitantsika aloha tamin'ilay toempamokarana teo, hitanareo ilay 2016-2017 tamin'ny fiandohan'ny taona tsara ilay maina be, tsy misy rotsakorana sy ny sisa. Izany hoe efa nieritreretina zany hoe tsy maintsy hidina na sokatra. Eo ihany koa ny fanafenan'ireo mpandrarana vary tokony ho amidy raha ny nambaran'ny minisitra. Isy araka izany ny fiaraha-miasa ministera maromaro hidina hanamarina ny tahirim-bary sy ny fanafenam-bary ataon'ireo mpandraraha ireo. Dia hisavan'ireo mpandraraha ireo hoe aiza ilay vary nolazainareo amin'ny taratasy fa tonga eto Madagasikara satria milaza ry zareo fa misy vary ho an'ny vahoaka ay zavatra hafa amidiny any ambadimbadika any. Nitondra fanampiana izay voatsirambiny tanany ny ministra mponina hanampiana ireto vahoaka ireto. Fianakaviana misa 700 no nahazo izany ary nametoky ihany koa ny tenany fa isy ny hetsika asa tana maro eo ambany fehin'ny ministera mponina amin'ny tanàna andavamamba iny itsonjovana Maintsoahitra. Fa nivoaka tamin'ny fomba ofisialy androany ny boky izay mirakitra ireo antotakevitra manazava ny toerana misy ny vehivavy eto Madagasikara. Voarakitra anatin'izany fa ny 725 isanjato ny mponina malagasy dia vehivavy avokoa. Maro ny olana sy ny tsy fahampiana tsikatra anatin'ireo tarehimarika nivoaka izay tateriny mihoatra miarinjato sy Stefan Rakotomalala amintsika. 725 isanjato ny mponina malagasy vehivavy avokoa amin'ny ankapobeny. Raika amin'ny 5 isanjato amin'ireo vehivavy ireo indray dia monina an-tanàn-dehibe ary ny 34 isanjato tsy mbola mahay mamaky teny sy manoratra avokoa. Raha nivaly ny fanadihadiana nataony ONF na Office National momba ny asa sy ny fampananana asa, ny vehivavy no tena manana olana eo amin'ny fitediavana asa raha ampitahana amin'ny lehilahy. Fantatra mantsy fa ny 27 isanjato ny vehivavy malagasy dia mbola mivelona amin'ny asa tanana avokoa. Ny roapatelo ny vehivavy sasany indray miasa trano fa tsy mahazo garamakory. Izany hoe ny 10 isanjato ny vehivavy eto amintsika mbola manao asa tsy manara-dalàna avokoa. Araka ity valy ny fanadihadiana nataony ONF ity hatrany, mbola vitsy ny vehivavy miasa eo amin'ny fitantanan-draharaha samihafa sy ny sehatra politika eto Madagasikara. Hita taratra ohatra izany amin'ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta izay misa 23, ny 7 amin'izy ireo ihany no vehivavy. Amin'ireo olona misa 13 eo anivon'ny antenimieran-doholona, 13 ihany no vehivavy. Ary amin'ireo solombavambahoaka mandrafitra ny antenimieram-pirenena misa 120, 7 amin'izy ireo ihany no vehivavy. Tsy mbola mahazo toerana any amin'ireo vondrom-paritra itsinjaram-pahefana ihany koa anefa ny vehivavy raha ny eto Madagasikara satria eto tsy mbola ahitana vehivavy lehibe ny faritra izany. Ary amin'ireo distrika misa 70, 20 ihany no chef distrika vehivavy. Amin'ireo commune misa 770 eto Madagasikara indray ary 120 ihany no hita fa ben'ny tanàna vehivavy. Nilaina araka izany ny fanisana sy nanaovana ity fanadihadiana ity ahafahan'ny ministera mijery ny zavatra iainan'ny vehivavy malagasy.
anairana zany hoe inona no iaina an'ireo vehivavy ireo aiza ny toerana misy an'ireo vehivavy ireo eto amin'ny firenena ny fananana boky na brochure ohatran'ireny zany izay misy antotanisa mazava dia azahoantsika mandray fanapahan-kevitra anatsaratsarana kokoa ny fanapahan-kevitra na eo amin'ny sosialy io na eo amin'ny ekonomika io fa indrindraindrindra koa ara-politika. Fantatra fa isy ny politika ny ministera ny asa sy ny fampianarana teknika ary ny fanofanana momba ny asa ampio fanasiana entana bebe kokoa ireo tanora vehivavy irona any amin'ny sehatry ny fandrarahana tontolon'ny fandrarahana izay mbola malalaka nefa isany mampandroso eo amin'ny lafin'ny toe-karena ihany koa hoy ny ministra Toto Rary Malala Lydia. Eo amin'ny vaovao avy any ivelany dia mbola mitana isan'ny maro ny zava-mitranga any Korea. Niaraka nanao fanazarantena miaramila androany États-Unis sy Korea Atsimo. Fanazarantena izay nanitsehany rotota fiaramanidina miisa 300 sy miaramila 100 ny aritra 5 andro izany raha araka ity vaovao ity. 5 andro taoriny andrana misila nataony Pyongyang ny roso tamin'ny fanazarantena miaramila miaraka androany États-Unis sy Korea Atsimo. Samy nampiseho ny hery ny rontota androany araka izao hitantsika izao 300 ny fitambaran'ireo fiaramanidina ny asa avy amin'ny États-Unis sy Korea Atsimo. Miaramila 100 ny ihany koa nanao izay fanazarantena izay androany. Samba mivoanisy tahaka izao teo amin'ny reto firenena rotonta ireto. Fampisehoana izay nanambara fa avononana hiatrika ny Korea Avaratra. Manomboka androany ny fampiseho-kery ara-tafika iarahan'ny Korea Atsimo sy États-Unis. Amin'ny 20 Desambra izao vao hifaran'izany. Tanjona ny anatsarana sy hijerena ny fiara-miasa androtonta manoloana ny ady. Fiantsina ady tanteraka no nandika ny Pyongyang izao fampiseho-kery ataon'ny États-Unis sy Korea Atsimo izao. Raha tsy ahivina tamin'ny alarobia teo i Korea Avaratra no niroso tamin'ny fanaovana andrana ara-nokleary mahery vaika. Nambarany Kim Jong-un tamin'izay fa tratra ny tanjony satria mahatratra hatrany États-Unis ny misila nataon'izy ireo andrana. De frapper n'importe quel site du territoire continental des États-Unis. Ary dia mbola iresaka ny vaovao any ivelany any sika ny Argentine indray. Anarivony ireo olona tonga nitokana tao Mar del Plata ao Argentine omaly tamin'ny 15 novambra teo manso no niarany letika tamina sambo psitrika antsoina hoe San Juan ny avan'izy ireo. Taoriany narenesan'ireo olona ireo ny alakamisy teo fa anatsahatra ny fikarohana ny maty ny tompony andraikitra dia tsy manaiky izany izy ireo ary dia nanao izay fitokonana izay ndahoatra ny arana ny fanadihadiana. 720 ireo olona namony ainy tao amina sambo psitrika iray antsoina hoe San Juan tamin'ny 15 novambra lasa teo. Ny alakamisy teo no nanambara ny tompony andraikitra fa atsahatra ny fikarohana ireo olona maty. Antony tonga izao vidinana andalambe tao Mar del Plata omaly alahady izao. Ho an'ireo mahery foanay ireo izao hetsika izao. Ny angatanay dia ny anohizan'ny tompony andraikitra hatrany ny fikarohana ireo olona maty ireo. Efa naverinay hatrany izany. Nalainareo izy ireo ka averenao aminay. Nambaran'ireo manam-pahaizana mikasika ny sambo psitrika fa mbola mitoy ny fikarohana saingy miompana amin'ny fitadiavana io sambo io izany. Amin'izao fotoana miezaka ny manangona ireo singa rehetra ahafahana mahita ny San Juan izy ireo. Mba anampina amin'ny fikarohana io sambo io dia naniraka sambo psitrika mahavita miletika 9 metatra i Rosia sy États-Unis. Andrasana araka izany ny akon'izay. Capable de descendre à 6000 mètres de profondeur. Izay ny vaovao samihafa atao anatin'ny tapany voalohany ny logité ireto indray ny miandratsika ao amin'ny tapany faharoa. Ny taranja basketball izay niroso tamin'ny kiondalana farany amin'ny fiadiana izay ho tompon-dakany Madagasikara no anisan'ny hoentina aminao anatin'ny des sports. Fitsaboana courgette amin'ny alalan'ny fandefasana feokira izay kosa no arahanao anatin'ny vaovao hafakely. Avy amin'inona ny cornichon ny valin'izay no arahanao ao anatin'ny oyanao. Ankoatr'ireo dia mbola ho avy eo ihany koa irajao amin'izay tapany faharoa izay fa melohan'izany rehetra izany dia anaraka publi reportage na fanadihadiana dokavarotra misimisy itsika hatreo ihany koa aloha ny fiarako aminao velomary.
tranombarotra lehibe iray izay anome tombon-dany ny mponina eto Antananarivo indray ny La Chapelle. Amin'izao vanim-potoana ny fety izao dia maro ireo tolotra izay omen'izy ireo, saza ny lahy, ny vavy ary ny ankizy ihany koa. Manomboka amin'ny 704 ariary ka hatramin'ny 704 ariary. Izay ny solde. Dia ny akanjo ato aminay manomboka amin'ny 5 ariary, izany hoe ny prix normal zany 5 ariary ka hatramin'ny 2 ariary. Misy coupon izay manana coupon efa noezanainy zaraina ihany moa izay tamin'ity herinandro ity talohan'izao fisokafanay izao. Io coupon io dia raha ohatra hoe misy client zany mividy entana ato aminay manomboka amin'ny 10,000 ariary dia averina aminy 2 ariary, izany hoe fihenam-bidina 2 ariary zany le izy. Dia faharoan'izay raha ohatra ka mividy entana ato aminay izy 2 ariary dia averina aminy 3 ariary. Dia izy io ny manan-kery mandritra ny 15 andro zany. Manomboka amin'ity androany ity sokafanay ity zany. Madagasikara no firenena nametrahana izany voalohany aty Madagasikara, ankoatra ireo roa lehibe any Chine, araka ny fanazavan'ny fonontany jeneraly ny orinasa Liu Jing. Na dia sarotra aza ny fanorenana izay teto amintsika dia hitan'ny zareo fa hoe mety ary hoe azo anaovana zavatra eto Madagasikara ary hita fa tsy maintsy hoe tsy maintsy hoe miaraka miezaka zany miaraka amin'ny malagasy mahavita zavatra ary antenay fa hoe ho vita izay satria mora ifandraisana ny malagasy. Nodikana ny bentanana Antananarivo ny sabotsy lasa teo izany tranombarotra lehibe izany, nitsidika ny tsena ny tenany. Sokatra andro alahady ny tranombarotra ary maro ireo tolotra amin'izao ankatoky ny fety izao. Olona maro be sahady no nitonga nitsidika ny tsena vantany vao nisokafan'izany ny sabotsy teo. Souza Zaftirambesi Julien. Joelson Andri Irina Malala. Tahaka ny mahazatra isa-taona, intelo mamoaka mpianatra ny anivon'ny sekoly ambony UPRIM, mpianatra 520 no navoakan'izy ireo ny asabotsy teo teny Ambohimangakely. Ankoatra ireo lalam-piofanana efa mahazatra, nampiavaka ny andiany ny fivoahan'ireo mpianatra niofana momba ny paramédicaux, 20 ny infirmier généraliste ary 20 ny sage-femme. Androany zany izahay no namoaka amin'ny fomba ofisialy sady voalohany ny promotion izay nahazon'ny mari-pahaizana licence en paramédical eto amin'ny UPRIM izay nampisalorana ny anarana hoe fity na ny hoe fahasalamana iraisana no tanjona irina ankehitriny. Ara-dalàna avokoa ny diplôma izay arosiny UPRIM ary tsy mena mitamy ireo sekoly ambony maro misy eto Madagasikara. Afaka miditra avy hatrany eny amin'ny sehatry ny asa azon'izy ireo atao ihany koa ny manatrika ny concours idirana ho mpiasam-panjakana ambony satria marihana fa ny diplôme izay navoakan'ny UPRIM dia ara-dalàna ara-panjakana sady habilité par l'État no reconnu amin'ny fonction publique ka azon'ireo mpiadina hoentina miantsehatra tsara ao aorianan'izao fahazahoan'izy ireo ny mari-pahaizana izao. Lora sy 7 minitra alina izao miditra anatin'ny tapany faharoan'ny LEJT isika manomboka eto misaotra antsika rehetra mbola miaraka aminay ary dia tsara fara no resadresaka amintsika eto manao ny ianao miaraba Rijatahina miaraba tompoko kilasy tompoko vavy teniteny foana ary mbola marobe tsika sahirakirana amin'le mampiasa an'le vola le roa alina mitambatra rehefa fa tena tsy maintsy iainana lizy fanjakana koa moa zany nametraka hoe le roaly io tsy dia tena hiparitaka loatra io fa ny mpandra raha ihany tena mampiasa an'izy na zany azy nefa tonga eny mitsika ihany izy io indraindray dia nzahatra tena mahavoatsika dia zao hoe raha tokony andovola 3 ariaritsika 3 alina ariary dia 2 alina anankitelo mametsika ny ohatra avy roa eny raha tokony andovola hoe 2 ariary 1 million de francs zany dia lasa efa 2 millions voarain'le olona dia nareo le olona omenan'le vola tsy miteny satria
na izy ko aza sadaiketra hoe manahoana marina ve zany sa tsy marina tsy ampy vola koa samy mihoatra ny meny ty olona ty ka nitorohevitra zany de zao hoe rehefa andovolotsika amin'ny alalan'ny vola le roa alina ariary mitambatra io a de tena aoka tsy rotoroto mihitsy aloha fa tena ilamina tsara de ny mpandray vola koa aza maika ny andray aloha fa oka ilamina tsara rehefa tena afapo ianao a afapo ny mpandray vola zay vao misaraka na faravaratsy mitondra namana anankiray de io namana anankiray io a no miteny hoe mihoatra zany volameno zany na tsy mihoatra anankiroa kosa ngamba tsy hodiso ao anatin'lay izy fa ny mpanaroatra koa nefa aloha de misy fa aza dinona koa nefa fa masadaikatratsika koa nyfa fotoana zao a de ny mandray an'le famerom-bola ray alina ariary raha mandoha vola zany ianao hoe roa arivo amina vola roa alina ariary de tokony tsy ho gagatsony ianao a fa ny ray alina ky am'izao fotoana zao efa lasa famerom-bola zany zavatra zany mandeha tsikelikely zany le vola afa ritrarehetra le vaovao zao a efa manomboka zatra tsikelikely tsika de efa tokony miala tsikelikely ihany ko ary zay mihitsy moa ny lalàna miala tsikelikely le vola taloha fa maka ny toerana le vola vaovao na izany anaty zany izy de mila fahazarana fa misy vofitaka be dehibe mihitsy ny vazaha ny tena be dehibe vofitaka amin'izy io satria ohatra ny taxi agréé ny vato zao a raha tonga ny vazaha zao avy any ambony roplanina ka anakalo vola eo amin'ny aéroport anakalo vola gasy de le taxi agréé rehefa miteny hoe vazaha de tonga de mbola le vola FMG no ataony ohatrina miakatra any Antananarivo 200 000 zay no atsainy 200 000 francs io tenen'io fa le vazaha tonga de mandoa an'le 200 000 ariary satria ny vazaha efa miaina ao anatin'ny ariary tsika ny tena tsy mbola miaina ao anatin'le ariary de lasa mahazo 1 million le chauffeur herinandro izy tsy tamiasa tsony tady azy ny namany efa naniny le lany tsy niasa tsy fantatra tonga avany esorona ny volom-bava zay hoe vola azo vola vola nana vola etezana sa matahotra sa de verena n'le vazaha aza famerom-bola zay le amin'ny resakiny a fa resaka vary nao marana koa le miteniteny foana mambolé reo olona vary a manomboko zao a raha ty anakarendra mambolé vary manokana vola samy manana mba voatra daholo tsika menakavy a manana havana daholo any a apetra ho any ny vola manofa tanimbary na manova mihitsy tanimbary vaovao a fa ny vary zany zao efa manomboka miakatra be viliny de zay manana vary a no tena manana vola mampiasa teknika moderne satria misy any polina efa lazaiko hoe mitombo foana fa ny tany volenany atsika tsy mitombo de dikan'izany any amin'ny teknika sika no manarina ray taonina sasany amin'ny hectare mivitatsika amin'le fomba fambolo tetindrasana fa misy teknika maro be a de reny ampiasaina fa mahatratratra any amin'ny 5 taonina l'hectare hafa ihany zany hoe tsy mividy vary zany manitra ny taona de ianao koa tatsa marina fa mamboly vary ianao fa rehefa miakatra ny vary na tsara aza mividiny zay vola ilainao ihany a iny any aloha atakalo vary fa asivo ambo ny be dehibe ao a de rehefa le miakatra ohatr'izao ny vary a amin'iny a voavoaka izy a fa azo tombony be dehibe ianao za de malahelo rehefa miakatra ohatran'izao ny vidim-bary de menomenontsika menakafy tsika ponina tanany dehibe alafo vary alafa mba io ranga mivokatra vokariny le tatsara zay tsy moramora ke mamboly azy mba io mivokatra vokariny a io mba fano fitadiavam-bola ho azy a de malahelo tsika rehefa mba mahazo vola le tatsara fa tsika tatsara koa rehefa na izany azy a ka rehefa miakatra be le vidiny ohatran'izay a de amidy dolidoly a de tsy misy ambony ao an-trano a de avy eo ny tena indray no mividika zakaka raha mividy lafo satria mivarotra lafo ka de zay fotsiny afatraikely fotsiny samy miezaka andao mba hamboly vary dolidoly nisy atanàny tsika ponina tanany dehibe de mba tsy mividy vary mba tsy mitaintaina anatin'ity vary ty fa lasa mivary dolidoly ny budget rehetra mety ampena kely ny vidiny any koa zay hoe mipetsaka ny mpamboly a mety mipetsaka ny vokatra zay mihitsy de afaka ho azy mimenimenina nefa nitsika rehetra koa samy afapo ie iresaka fanatanjahantena indray ary loha
ny taranja basketball ao anatin'izay ny fiadiana izay ao tompon-daka Madagasikara sokajy NA Lasvavy fa misy ihany koa ny marathon de Tana ny fanamorina scooter anisan'ny oresahan'ny Andry Lalana Andriamasy sy Kasambola manana ao anatin'ny ID Sport zay ao aorian'izay koa sika resaka ny mondial. Manomboka ny farany an'andro lasa teo teny amin'ny kianja ively Mahamasina ny lalao miverina ho an'ny fiadina izay tompon-daka ny Madagasikara taranja basketball sokajy NA Lasvavy. Tao anatin'izay roa andro izay dia tanisongadina nanamafy ny toerana roa voalohany isam-bondrona ireo ekipa sangana. Tao amin'ny vondrona A sokajy lehilahy izao dia nahazo fandresena indroa ny ekipa ny Zandary. Taoriana andresena GNBCN Challenger tamin'ny 7-20 ny sabotsy lasa teo dia lavin'izy ireo ihany koa maly ny Sebama Boeny tamin'ny 7-20 ny 20. Nanesina andresa ny SBBC Boeny 7-20 sy any amin'ny Bitolona Lamanga tamin'ny 7-20 ihany koa ny Kosfa izay mitana ny larina faharoa Mike. Tao amin'ny vondrona B indray dia samy nandresy indroa ihany koa ny ASCB Boeny sy ny Askutan-Tsinanana. Ny ASCB Boeny nandresy tamin'ny 7-20 sy 9 ny TMBB Nalamanga ny sabotsy lasa teo ary nandava ny Cosmos Diana tamin'ny 7-20 ny 7-20 kosa ny alahady. Indro nandresy ihany koa ny Askutan-Tsinanana satria samy niondrika teo anatrehany ekipa ny Erlanto Manalo ny Cospen sy ny Tobisi Vakinakaratra. Ireto ekipa roa voalohany ny vondrona be ireto no voalahatra ifandona raha pistolakandro eny amin'ny lampiny ny fanatanjahantena Mahamasina. Tao amin'ny sokajy vehivavy indray dia mbola mandravarava hatramin'izao ny fandray fiala sy Mpitoala ekipa samy vita Anamanga. Notantany ifandray fiala 130 ny CRGS Antsinanana ny sabotsy ary mbola andravaravany izy ireo ihany koa ny Asana Lamanga ny alahady 7-20. Tetsankilany kosa dia samy lavina amin'ny Bitola tamin'ny samavesatra DMC 7-20 ny GSB Boeny ary 7-70 ny alahady lasa teo ny ekipa ny SBBC. Ny alasasatra kely ireo ekipa 7-10 lasa 20 vavy androany ka hiatrika ny andro fahatelo rampitso izay efindra amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina. Isan'ny hetsika ara-panatanjahantena oraka ihany koa maly ny azakazaka lavitezaka na ny marathon international de Tana nandiha fa vita ny folo. Ny fampitady hatranom-bolony ireo atleta malagasy atleta keniana ary etiopiana izay vahiny teo amin'ny sokajy 20 km mahery kely. Atleta malagasy telo labe izao no nameno ny podium. Izany hoe ireo telo tonga voalohany dia Jean de la Croix Rokotomalala mpiazakazaka ny Knaps navitany alavirandalana tao anatin'ny adiny roa sy 30 minitra sy 17 seconde. Narany ajaliana andreparana Kosfa adiny roa sy 30 minitra 20 seconde ary fahatelo iobolalana Andrianiaina Itasy adiny roa sy 30 minitra sy 20 seconde. Niaraka tamin'ny Kenana tany aloha izy aloha lasa teo amin'ny 500 metatra teo angambany. Dia nandiezaka ny anakatony izay nisy telo lany tao aloha tao. Dia niezaka ny anakatony izay dia voakatony moa tany amin'ny 16 km tany. Dia teo dia fa miaraka teo moa dia nandratiny tao fara izy aloha. Dia nilatsaka amin'izay le tany 20 km nilatsaka le Keniana ray. Etiopiana ray izy. Tany amin'ny 30 tainga amin'izay dia nanao sazy maro amin'izay. Dia latsaka izy. Moa le namako tiany latsaka amin'ny fa hiazana reny nitsena tao fara tao. Fa nafinatra izy. Niady tsara ny kozy. Ireo atleta vahiny nefa no nitarika hatrany ary efa taty amin'ny faraparany azakazaka mihitsy vao nisongona malagasy noho ny fialan'izy ireo andarana vokatry ny tsy fampitondrano tena mpiazakasahana. Fa tena tany atleta zany dia resaka raha soana zany tena tsy aby. Fa tokony vita zavatra tsara zany zay. Fa eo le fanomanana zany tsy dia aby loatra fa tokony tsara ny résultat. Zay zany mba angatany atleta. Somary nisy problème kely ery amin'ny teo anotsy zato. Dia tsy teo an'ilay point teo zany tsisy rano mihitsy dia somary sahirana ny tenako dia niembotra kely dia avy eo ny recul après kadom-boaka somary ny recul kely dia afaka nandrona zay vao somary nahazo sofla dia niezaka nanenjika ihany. Tao amin'ny sokajy vehivavy indray dia ilay Keniana Falidjibiki Lagata izay navita amin'ny fananana tao anatin'ny adiny telo sy 7 minitra sy 20 seconde no voalohany ary ilay Etiopiana Asnakech Abedje no faharoa adiny telo sy 20 minitra ary 20 seconde. Efa tamin'ny larina fahatelo vao nisy any Landonina Retina Soa mpiazakazaka ny Cospen. Tsy tapitra teo kory ny taopolalaovana ho an'ny fédération na io azy ny disabisa misy ao amin'izy ireo sy ny comité olympique malagasy. Ny programme fédération zao dia ny zava-dehibe ho karakaraina ny jeu de la CGSOI, c'est ho an'ny cadet ankizy latsaky ny 20 taona
dia ny compétition lehibe anankiray koa ny championnat d'Afrique senior izay mbola ny volana ofa ny volana avril zany ny jeux de la CGSOI alohan'izay a mananao en fin de janvier zay misy ny athlétisme pour tous dia misy championnat de Madagascar ana cross country zay ho totosaina eny Mertsiatoska avy eo misy azakazaka ho an'ny vehivavy sy 10-15 km atao any Diego Tomboska jiafa tamin'ity marathon de tana ity dia nibata medaly volamena teo amin'ny foulée écolo i mampitsoatsy mpilalao Cospen Boeny hoansokajilahy ary mbola tiana raha miandry fokinaps teo amin'ny vehivavy ary ny andiranna kosa dia Ludovic no voalohany teo amin'ny lehilahy dia mbola mity voalohany teo amin'ny vehivavy. Farany dia ambom-piaonany ireo mpankafy scooter ny tena parking ny sisy vaky omaly fotoana nanaovana trophée Red Dog 2017 mpanamoro maro sy kalaza miatrika ny faninanana ary tonga maro be ihany koa ireo mpijery sy mpankafy nafa-po ny klubany Red Dog scooter izany rehetra izany ary natonga azy ireo ampanantena tsaratsara kokoa amin'ny tampolaovana avio atao amin'ny club Red Dog Scout zany dia mampanantena antsika fa ameny tsara hatrany satria iezaka hiditra amin'ny matianina kokoa zay amin'ny heritaona dia mampanantena zany fa dia zavatra tsara omena anareo amin'ny 2017-18 indray zany tsika manao misy mihitsy fa dia makasitraka tsika tonga maro be nanotrina ny scooter fa amarana ny club Red Dog scooter ny tampalaovana amin'ny totoana ity mila nona fizarana ro amboara sy medaly ny 12 Desembre ho avy izao izay mbola nasana ireo mpankafy sy mpanamoro ho avy maro trano. Le marathon de Tana misy katsikely anankiroa ny marathon anankiray le marathon le 20 km reny litantsika eto reny fa nisy sokajy anankiray niraisana anjara le hoe maro tongotra tsy marathon fa maro tongotra zany fianakaviana mpiara-miasa rehetra miaraka amin'ny vadiny sy ny zanany madinika samy mba mandray anjara koa idiny eo amin'ny avenue eto zay maro tongotra amin'ny fianakaviana maro mandeha tongotra fa zay moa zany tsy ely le fitomboan'le marathon dia loza zay efa tonga amin'le sehatra ainy arrivé efa tonga kaidiola fa anisany vaovao ihany koa ny t-shirt nisy vaovao ihany koa ny baolina kitra eo amin'ny mondial fa 24 efa vita ny fisariana an'ireo ekipa pirenena 2 amin'ny 30 ary dia efa hitatsika ihany angamba fa maverina poitra vetivety araka ireo hitatsika ireo zany misy ny groupy 8 izay misy an'ireo zany iny ohatra ny A ny ao anatin'ny B anisan'ny tena miady be raha ny fijerin'ny repandinika misy amin'ny Portugal, Espagne, Maroc ary Iran izay no anatin'ity be ity ary dia hitatsika ihany koa moa ny hafa fa anisan'ny tena miady be ihany koa raha ny fijerin'ireo mpanaraka azy ity Frantsa aloha anisan'ny eritreretina hoe anisan'ny tsaratsara vitana ao anatin'ny fisariana izay nisy azy ny ao anatin'ny vondrona D dia anisan'ny mbola ho sarotsarotra ihany koa ny ady raha ny fijery azy Argentine, Croatie, Nigeria ary Islande misy an'ireo tanàna efatra ireo ny manaraka ihany koa hitatsika amin'aminy eo ny groupe E izay misy an'i Brésil, Suisse, Costa Rica ary Serbie ny anisan'ny mbola miady anankiray ihany koa raha ny faminavinana hatrany dia ny ao amin'ny F izay misy an'i Allemagne, Mexique, Suède ary Corée dia ny lalao voalohany moa zany mazava ho azy dia amin'ny volana Jiona no hanomboka hatramin'ny volana Jolay any Russie izy io no atao ary dia lalao voalohany fa 14 ny volana Jiona Russie, Pampiatrano sy Arabie Saoudite no hifanandrana ao anatin'izay lalao voalohany izay hatreo amin'ny asiny zany groupe rehetra resaka ny vaovao hafa kely tsika resaka fambolensika betsaka satria manisany hoe vaovao lehibe ny vary fa ity olona ity ndray kosa dia mamboly courgette ary entiny ampitomboana aingana n'izay vokatra izay analana ihany koa ny aretina mety mahazo an'izay fambolena izay na bibikely mety ahazo an'izay bibikely izay fambolena izay
dia afakely indray ny efitra hitany ity mpamboly ity satria dia ny mozika no ampiasainy amin'izany andefasana hira ireo zavamaniry ireo ary mahomby raha ny filazany azy ndao jerena ny sary. Rien n'est trop beau pour ces curcubitacées. Efa taona maro i Gilles no nivelona tamin'ny fambolena courgette. Mitady fomba rehetra anatsarana ny vokatra izy nandritra izay fotoana izay saingy izao vao nahita vahaolana. Andefasana mozika isan'andro ireo voly na marimarina kokoa isan-kalina. Ça arrive sur la plante. Il s'attaque donc Tsy misy afa-tsy ny fandefasana mozika efa voakady ihany hatreto no vahaolana hitako fa tsara indrindra hitsaboana ny courgette, resy lahatra ao. Amin'ny ala tontolo no hanaovana izany. Manakana ny fiparitahan'ny bibikely amin'ny courgette mantsy ny feokira raha araka ny fanadihadiana natao. Mety mampimeny rehetra fa nahitam-bokana izao fomba fanao izao efa najanoko raha teo raha tsy nety zany. Ces courgettes. 5 à 7 minutes par nuit. Orinasa iray eo a Frantsa ao, antsoina hoe Genodix no nanana io hevitra io. Voalaza fa mety amin'ny zavamaniry rehetra izany, tahaka ny paoma, ny voatabia sy ny maro hafa ary manampy amin'ny fitombony. Namorona mozika manokana ho an'izay raha teo ity orinasa ity, ka 20 eo amin'izao fotoana ireo mpamboly manjifa azy ity ao a Frantsa. Ces courgettes. Aujourd'hui, le virus est toujours présent, mais en sommeil. Grâce. Minao fa mbola tsisy nanandrana teto sa mety efa nisy nanandrana. Tokony hanandrana zany zao nany tsy nanana hoe vanille ampandizina amin'ny kawitro ohatra satria zay manaraka an'ilay taona dia ny any Batondrazaka sy ny any Marivoy tia jijy daholo ny olona jijy ohatran'ny parson ireny dia ny any Betsimisaraka io zany basesa zany tokony defasana basesa zany jirofo fa azo antoka fa mety hiakatra ny vidiny fa miparfum fotsiny tsy fantatra tomombana zany sy tomombana. Teny courgette ihany koa afaka andramantsika zany amin'iny raha ny filazany azy koa mbola misy karazany ihany koa ilay mozika ilay fa arakaraky ny hoe misy bibikely ve sa tsy mitombo ve sa inona ny olana mahazo an'ilay biby mila fandiniana hafa mihitsy miaraka amin'ity Genodix ity zany anaran'ilay orinasa. Allo jerentsika avy hatrany ny mety toetry ny andro ny hoy ianao raha mpitso no jerentsika. Ny toetry ny andro izay raha ny afovoantany aloha no jerentsika tamin'ny omaly sy androany dia somary milatsaka kely indray ny maripana ny ambany indrindra zao io hitantsika Antsirabe 12 raha ohatra efa nisy 14 na 15 tamin'ny herinandro iny dia nilatsaka izy 14 ihany koa Antananarivo 19 any Fianarantsoa mbola hita zay zany ho an'ny rampitso izay somary atsika kely zay ny voamaraina ihany saingy ny atoandro dia mafana hatrany ireo maripana hitantsika ireo ny faritra eritreretina fa isy orana kosa ho an'ny rampitso dia ny faritra Atsiranana zany hoe ny faritra avaranitry ny Nosy raha ny vinavina dia ny maraina dia fanomboka izay orana izay ho anareo any avaratrany. Ny mafana indrindra kosa Toliara-trany 4 degré Celsius mahajanga 5 degré Celsius araka ireo hitantsika amin'ny sary ireo. Dia izay ny mamarana ny logité ho an'ity takarivo ity asa raha misy horesany ianao. Feno zay efa voalaza fa dia misoratsika tompoko nanaraka ny logité hatramin'ny farany. Veloma indray raha mipitso amin'ny fitora sasany. Veloma tompoko. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanimena. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Logité. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny Logité. Arao ampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Yaki. Ny tsiro tiana indrindra, manome hery vao maraina.
Le JT amin'ny tsiro hafa mihitsy miaraka amin'ny biscuit Tinay. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Africana avec modération sur le JT. Paty safidiny malagasy tsara kalitao sy mitombo tsara vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha tsara io a Kale araha mampilaminana ny Le JT miaraka amin'ny vokatra Fender.